Ry havana malala, am-pifaliana no azontsika mihaona toy izao indray, azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra, mandray ny hafatra tsara omen'ny Tompo antsika koa ny amin'ny mofon'ainana amin'ity anio ity. Ao aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray tsika sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alatsinainy 11 Mey 2026, Banjina antsika lohahevitra hoe Miasa ao Mino ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza amin'ny voninahitr' Andriamanitra isika. Hananatra Anao ry Andriamanitro Mpanjaka ô, sy hankalaza ny anaranao mandrakizay doria. Hankalaza Anao isan'andro aho sy hidera ny anaranao mandrakizay doria. Lehibe i Jehovah ka tokony hoderaina indrindra, ary tsy takatry ny saina ny fahalehibiazany. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra Anao izahay fa novelominao ka afaka mandre ny Teninao noho ny fitiavanao. Midera sy mankalaza ary me voninahitra Anao izahay Tompo noho izany satria Andriamanitra Tsitoha Ianao. Mamindrà fo Tompo ô, mamelà heloka. Hiasa mahery aminay ny Fanaonao Masina, hamantaranay ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Mpitsara. Mpitsara toko fahenina, ny andininy fahatelo amby 30 ka hatramin'ny fahefapolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary ny Midiana rehetra, sy ny Amalekita, ary ny zanaky ny Atsinanana nivory, dia nitaka ny toby teny amin'ny tany lemaka Jezirela. Ary notsindrin'ny fananan'i Jehovah Gideona, dia nitsoka anjomara izy, ka nivory nanaraka azy ny Abiezrita. Ary naniraka olona nankany amin'i Manase rehetra izy, dia nivory nanaraka azy ireo. Ary naniraka olona tany amin'i Asera sy Zebolona ary Naftaly izy, dia niakatra nitsena azy koa ireo. Ary hoy Gideona tamin'Andriamanitra, Raha ny tanako namonjenao ny Israely, araka izay efa nolazainao, indro apetrako eo amin'ny famoloana ity volonondry iray manontolo ity, ka raha ny volonondry ihany lena ny ando, ka maina ny tany rehetra, dia ho fantatro fa ny tanako namonjenao ny Israely, araka izay efa nolazainao. Ary dia nisy izany, fa nifoha maraina koa izy, ka nofiaziny ny volon'ondry, ary nisy rano nando eran'ny lovia. Ary hoy koa i Gideona tamin'Andriamanitra, Aoka tsy hirehitra amiko ny fahatezeranao, fa hiteny izao indray mandeha izao monja aho. Aoka mba hizahako izao indray mandeha izao monja amin'ny volon'ondry. Aoka ny volon'ondry ihany no maina, fa ny tany rehetra kosa ho lenan'ny andro. Dia nataon'Andriamanitra izany tamin'iny alina iny. Eka, ny volon'ondry ihany no maina, fa ny tany rehetra kosa dia lenan'ny ando. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadana avy amin'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Nofonaina ho antsika anio ka norin'isika teo, Mpitsara toko fahenina andininy 33 ka hatramin'ny 40. Tantara milaza nandresen'i Gideona ny Midiana. Miasa ao mino ny Fanahy Masina ary dia manome hery sy fahasahiana. Izany ry havana no tanjantsika eto. Raha ny momba an'i Gideona manokana lazaina dia izy no zandry indrindra amin'ny ankohonan'ny rainy ary ny fianakaviany no osa indrindra amin'ny fokon'i Manase. Voalaza amin'ny andininy faha-15 izany amin'ity mpitsara toko fahiny ity ry havana. Hany ka niahotra izy teo anatrehan'ny fiantsoan'Andriamanitra azy. Rehefa nirotsaka taminy anefa ny fanan'Andriamanitra dia nanana fahasahiana hanafaka ny Isiraely tamin'ny fampahorian'ny Midiana izy. ka namory ny vatan-dehilahy rehetra avy tamin'ny foko rehetra, dia ny fokon'i Manase, Asera, Zebolona ary Naftaly. Ny Fanahy Masina maneho hery hahavitan'ny olom-boahosotra ny asa niantsoan'ny Tompo azy, sy hahafahany mifanandrina amin'ny fahavalon'ny vahoakan'Andriamanitra. Ny Fanahy Masina no herin'ny mpino ahafahany manohitra ny ratsy rehetra sy hananany fahasahiana amin'ny fijoroana ho vavolombelon'i Jesoa Kristy. Miasa ao mino ny Fanahy Masina, manome famantarana. Izany koa ry havana ny tazantsika eto. Tian'i Gideona ho azo antoka tsara raha momba azy tokoa Andriamanitra amin'izao ady atrehiny izao. Ka izany no nahatonga azy hitady famantarana avy tamin'Andriamanitra. Nanaiky hanome izany ny Tompo. Tahaka izany koa no nataon'i Mosesy fony izy nataon'Andriamanitra sy nantsoin'Andriamanitra hanafaka ny zanak'Israely tany Egypta. Raha nanao izany Gideona, dia tsy noho ny tsy finoany akory, satria fantatsika tsara fa tsy namaly ny vavak'izay tsy manam-pinoana Andriamanitra. Azontsika atao ry havana ny mangataka famantarana amin'ny anaran'i Jesoa mba hampiorina ny fampanantenana omen'Andriamanitra antsika. Tsy maintsy atao amin'ny finoana sy ny fahatokiana Azy anefa izany. Izany ry havana. Hafatra omena antsika izany azontsika mandinika ny tenantsika ny hoe miasa ao amintsika ny Fanahy Masina. Manome hery sy fahasahiana izany ary manome famantarana ihany koa. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fa miasa ao amino ny Fanahy Masina ka manome hery sy fahasahiana, manome famantarana ihany koa. Tompo ô, vavaka aminao izay ho an'ny firenenay. Mamerika ny firenena eo am-pelatananao mba ny fitahianao hanarenana an'izany. Hiasa mahery amin'ny Malagasy Tompo ny Fanahinao Masina ahazoana maneho ny voninahitrao, andehanana amin'ny fahamarinana sy anaovana ny tsara. Hanova ny toe-tsaina koa ho amin'ny fanarenana marina tokoa ka andehanana amin'ny fahamarinana ambany fitahianao. Dia apetraka eo am-pelatananao izany Jesoa. Mivavaka aminao izay Tompo ô, sitrano ireo marary, ampinono ireo azo manjo, ampaherezo ireo mahantra sy sahirana sy ireo zokiolona tsy midiovy ihany koa izay rehetra ambany fitahianao. Mesahanao Jesoa amin'ny ady miseho ilana etsy eroa, ampiherezo izahay amin'ny fihazakazahana indray amin'ity anio ity, ny amin'izay ataonay, ny fianarana, ny asa fivelomana, ny adidy ho tanterahanay, hitahinao homba Ianao hampahery, dia mirova anay. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Ranay izay any an-danitra, ao masina anie anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitrao. Mampahery anao aho sady mamonjy anao. Eny, mitantana anao tanan-kavanan'ny fahamarinako aho. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.